Sardine Trésor mitondra tsiro amin'ny fiainantsika isan'andro manolotra anao ny vaovao. Sardine Trésor amin'ilay tiako be. Amin'ny fahatongavan'ny fetiny ireny tolotra miavaka sy fiainam-bidy-goavana miaraka amin'ny magazin Sharp akaikin'ny pompier tsara lalàna ary misy ny garantie ho an'ireo entana jifainao. Magazin Sharp akaikin'ny pompier tsara lalàna manolotra anao ny vaovao. Bonjour. Bonjour. Mitondra antsika amin'ny tontolo andronao. Bonjour. Jio antsika jiaby. Manolotra ho anao ny vaovao. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Spaghetti Francia. Spaghetti Francia, safidiko, safidintsika. Mandritra ty fetiny ndraiky ity tongava mitsidika ny magazin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itos fa fiainam-bidy lehibe hatramin'ny 500 maison ny miandry anao. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny magazin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itos. Mila lamina ny sehatra ny fitsarana eto Madagasikara araka ny nambarany teo anivon'ny olafitry ny mpisolo vava io maraina io. Tokony isy ihany koa ny ampamoaka mahakasika an'ireo raharaha tsy madio eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Tsy misy intsony ny fifampitokisana eo amin'ny entina sy ny mpitondra raha ny fanambaran'ny antoko-panohitra marina. Antony lehibe iray izay mampikorotana ny toe-draharaha politika eto Madagasikara izany. Teboka maro mahatonga ny fatiantoka eo amin'ny orinasa jirama araka ny votra androany nandritry ny famelabelaran-kevitra arahina adevitra ny tanterahana tao amin'ny trampokon'olona Analakely. Efa tafiditra tsikelikely ao anatin'ny kolotsain'ny malagasy ny fihinanana mofo maraina raha ny fanadinana tao. 500 isanjaton'ny mpanjifa no zatra izany hoy ny toeram-pivarotana kafe sy mofo iray. Maresaka iresa-pirenena nafana ny adevitra omaly teo amin'ireo kandida roa izay mifaninana amin'ny fiodinana faharoa fifidianana filoham-pirenena ny Frantsa. Tsy nirona tanteraka tamin'ny loha hevitra ilain'ny vahoaka frantsay ny nisongadina tamin'izay ady hevitra izay. Nadidinindreo raha anao afaka fotoana fohy. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy manasanao ary anaraka ny fampalalam-baovao Kolo TV hatramin'ny farany atsidika aminao ety ampiandohana fa manambahiny sampana fampalalam-baovao amin'ny ity alina ity fahalohany andraisantsika ny vahiny dia mila lamina ny sehatry ny fitsarana eto Madagasikara araka ny nambarany teo anivon'ny olafitry ny mpisolo vava io maraina io. Tokony isy ihany koa ny ampamoaka mahakasika an'ireo raharaha maloto rehetra eto amin'ny tany sy ny fanjakana fanadadiny Mioramanitra. Nanao antso avy amin'ny tokony andaminana ny rafi-pitsarana ny teo anivon'ny olafitry ny mpisolo vava manoloana ny toe-draram-pirenena ankehitriny. No amafisiny izy ireo fa raharaha maro no tokony andalo eny amin'ny fitsarana. Tahaka ny raharaha Claudine Narazay mamonjy avokoa ireo raharaha hafa mahavoatontonona olona ambony ao amin'ny fitondrana toy ny afera andramena, ny kolikoly avolenta, ny fandranana ny arem-pirenena tsy ara-dalàna. Tsy mbola tonga amin'ny tany tandalàna i Madagasikara araka ny fanambarana nataon'izy ireo. Antony, tsy misy fahaleovan'ny tena eo amin'ny fahefanam-pitsara. Tokony omena sehatra malalaka ny fitsarana, anao ny asa tandrify azy, sy alana amin'ny karazana tsindro maro samihafa. Ny anay zao raha tia amin'ny avoka dia manao antso zany zay. Manao antso zany zay hoe avelao mba ho tohizana kosa aloha ny raharaha-pitsarana zay mampisy tabataba eto amin'ny firenena. Alao andeha hatramin'ny farany ny fitsarana. Kay zany zay. Zay koa nefany dia mba mangataka zany zay aty amin'ny fiarovana oka nefa tsisy pression. Satria lasa ohatra misy pression zany izy hoe tsy maintsy zao io olona io tsy marary, io olona io zao sasisa avelao ny tompona andraikitra zay manana an'izany andraikitra zany. Misy tompona andraikitra manana andraikitra meny lalàna mihitsy eo nanao an'izany. Fa raha izay zany samy mitsapatsapaka daholo tsika rehetra dia korotana zany ary lasa misy pression makany amin'ny lepitsara zay mandinika an'ilay dossier zany. Mitombo ny korotana ao amin'ny fitsarana ankehitriny.
miakatra araka izany ihany koa ny tany kolikoly amin'ity sehatra iray ity. Maro amin'ireo olona ambony eto amin'ny firenena no tianao tsindry manoloana ny raharaha mandalo eny amin'ny fitsarana. Mbola lavitra ny ezaka atongavana amin'ny fitsarana mahaleo tena raha ny eto Madagasikara no jerena. Tsy misy intsony ny fifampitokisana eo amin'ny entina sy ny mpitondra raha ny fanambarana nataony antoko mpanohitra marina tamin'ity androany ity. Antolay lehibe izay mampikorotana ny toetra raha politika eto Madagasikara izany. Fanadadina vetra. Tsy voalohany no nisy ny antoko politika sy fikamanana samihafa manao filazan'ny fikorotana ny toetra raha politika eto amin'ny firenena. Nitsangana ihany koa ny antoko marina tamin'ity androany ity nanamelaka ny tsy fandehanan-draharaha eto amin'ny firenena izay. Tapaka tanteraka ihany koa ny fifampitokisana eo amin'ny malagasy. Tsy mahatoky ny fitondram-panjakana intsony ny vahoaka hoy izy ireo. Tsy misy izany fifampitokisana izany eo amin'ny antoko mpanohitra sy ny fitondrana. Hatreto aloha dia azo atao hoe mbola mitombona foana ny fitenenanay hoe tapaka tanteraka ny fifampitokisana eo amin'ny samy malagasy, eo amin'ny mpitondra sy ny entana. Izay ny zava-misy ary izay fifampitokisana tapaka izay mahatonga ny rahapirenentsika mikorotana amin'izao fotoana. Mila mamerina izay fifampitokisana izay tsika. Mila fampiresaka tsika, mila miara manapa-kevitra tsika hoe ahoana ny andaminana ny tany sy ny firenena. Dia mandroso sosokevitra izay. Ary ny sosokevitra ataonay dia azo ny rehetra dinihana, inona mahamety sy ny tsy mahamety azy fa io ny hitanay aloha mety azy sy ny firenena. Olana ara-tsosialy samihafa fiakarany vidim-piainana tsy fandriampahalemana ireo no iaina ny vahoaka malagasy tato anatin'ny fotoana maro. Fandrosoana ny datim-pifidianana no vahaolana arosony antoko marina manoloana n'ireo olana samihafa ireo. Raha ny lalam-panorenana no arahantsika zany dia mitotona ao anatin'ny vanim-potoana ny orana ny fanaovana fifidianana firenena. Satria lalam-panorenana dia miteny hoe 30 andro ka hatramin'ny 90 andro mialohan'ny fiafaran'ny fiaprogresan'ny finoana anaovana fifidianana. Raha 24 janvier izy nanao investiture zany, 24 novembre zany mandeha ny fiodinana finoana. Atomboka aty amin'ny fiandohan'ny volana May ny fifidianana mandra-pahatarika aty amin'ny volana novembre. Dia nanao sosokevitra hoe lahady voalohan'ny volana May fiodinana voalohany, lahady voalohan'ny volana Jolay fiodinana faharoa, volana Août manana filoham-pirenena, eo amin'ny septembre na octobre tsika manao fifidianana solombavam-bahoaka, afaka mivory ny solombavam-bahoaka manao teti-bolam-panjakana amin'ny session budgétaire octobre 2018 sady manana prime ministre vaovao tsika zany, manana filoham-pirenena vaovao, manana parlemanta vaovao, misy politika ankapobeny fanjakana vaovao, afaka miainga tsara tsika 7 fa tsy merikerika tsony. Maro ny antoko politika efa nandroso sosokevitra amin'ny fandrosoana ny datim-pifidianana eto Madagasikara. Tsy manana fahefana amin'ny famaritana ny datim-pifidianana hatreto ny rafitra mahaleo tena misana ny fifidianana. Miankina amin'ny fanapa-kevitry ny fitondrana ny famaritana izany. Raha tsy ivina, manamafy ny lalam-pifidianana fa tsy misy ny fifidianana azo tanterahina ao aorianan'ny 30 ny volana novambra ho avy izao. Mandritra ny 2 andro no mivory eny Ambohipo ireo solotenan'ny antoko monima avy amin'ny distrika 12 eto Madagasikara manatanteraka ny comité national ho fiomanana ny congrès national izay atao amin'ny taona 12 Fanadina. Monima miasa ho fanavotam-pirenena. Izay ny loha hevitra nentin'ny monima natanterana ny comité national izay nisokatra androany teny Ambohipo. Nandritra ny kabary fanokafana entitra ny fanambarana sy fanazavana nataon'ny filohan'ny antoko monima Monja Roindefo. Miaratsy ny toejara eto amin'ny tany sy ny firenena, miaratsy noho ny zava-misy teo aloha raha ny nambarany. Tsy nisy zavatra niova, le zavatra niadivana tao fitondrana Andriamatoa Ravalomanana marika ihany ny mbola iainana amin'izao fotoana izao. Ary ny ahatsy azy, ary zay no mahatonga ny vahoaka sasany hoe miteny fa aleo ihany le taloha teo. Isaky ny miova dia diso fanantenana ny vahoaka malagasy ka dia nitadidiny le hoe miverina any amin'le taloha hoe aleo ihany le taloha teo. Kanefa isika monima moa dia mitazona le hoe indray mandeha ve na indroa mandeha na telo mandeha fa maninona ve mantavaky dia andevina soto be. Ny antoko monima dia mijoro hatrany anafina an'izay.
avy hatrany dia nitsiny ny filoha nasionaly ny antoko monument tompona andraikitra amin'izao toetra raha miaratsy izao ny filoha Erajonary Mampianina ary ny antokony ny fitondrana Andriamatoa Rajo Mampianina ery zao dia mbola mitovy ihany ny zavatra ny ainana tamin'ny zavatra teo aloha teo ny zavatra teo tany alohan'izay izay le atao hoe impunité na le tsy maty manota ka raha tsy zany rehetra zany no vaitsika mahatonga atsika hoe hitondra ny fanovana-tsena izy dia mbola hiakorosofahana ny fiainan'ny vahoaka malagasy hiakorosofahana ny arikarentsika ary dia ho tonga any amin'ny hoe antsana lalina zay tsy azo afotana intsony ity firenentsika ity ka iza moa no mitondra amin'izao fotoana zao marina tokoa raha ohatra ka miandry ny olona hoe iza no mitondra amin'izao dia Andriamatoa Erajonary Mampianina tompona andraikitra feno izy ny mitondra amin'izao dia ny antoko HVM tompona andraikitra feno zareo amin'izao fahoriam-bahoaka feno iainantsika ankehitriny izao. Lohahevitra lehibe telo no nivoaboasana tamin'ity andro voalohany ity ny fanambarana momba ny asan'ny antoko nandritra ny 5 taona farany na eto amin'ny sehatra nasionaly na eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny fijerin'ny antoko ny raharaham-pirenena ary ny fiainan'ny antoko raha mpitso no ifarany io komite nasionaly io izay iomanana amin'ny kongre nasionaly amin'ny taona ho avy izy fenkevitra ivoaka aorian'io komite nasionaly io. Natsipin'ny filohan'ny anteny Merandolona Honoré Rakotomanana any amin'ny fitsarana ny fandraisana andraikitra mahakasika ny raharaha Rian'Andriamandava sy ny loholona Lilison tsy andraikitry ny anteny Mera ho izy ny manaraka akaiky ireo raharaha ireo fanadadiny Mikael Ramarola. Fanazavana ny lalàna maro no nibahana momba ny raharaha Lilison sy Rian'Andriamandava nandritra ny lahaten'ny filohan'ny anteny Merandolona tamin'ny fisokafan'ny fivoriana ny talata teo. Laza nandritra io ny filohan'ny anteny Merandolona fa ny rafi-pitsarana no manana andraikitra raisina amin'ny raharaha nataon'ny loholona Rian'Andriamandava. Fitorahana trano-panjakana, hitapoko, hitam-pirenena, fanakanana mpitsara anao ny asany ireo anefa no nataon'ny loholona Rian'Andriamandava. Tsy fantatra treto izay fepetra tokony ho raisina mikasika ity fihetsiky ny loholona ity araka ny fitsipika anatin'ny mifean'ny anteny Mera. Tsara ampahafantarantsika vahoaka tsotsotra mba tsy ho afitaka isika ny amin'ny hoe fisaraha-pahefana na principe de la séparation des pouvoirs fahefanam-panateraka fahefanam-panao lalàna fahefampitsara ny fisarana dia efa nanapaka mba ndara lolona lisona mitsabana hoe ny lolona ary mikasika ny olona rino iza mahazobanenzika araka le diny voalohany ao ny fiherin-dalàna mba ny paikadeloko dia mahazobanenzika dia araka ny voalazany andiny fa fito avy efapolo ambizato sy manaraka ao amin'ny fiherin-dalàna momba ny paikadeloko dia ny papan'ololalàna izy nambara tokana. Mampametra-panontaniana ny be sy maro ny andraikitra raisin'ireo tompona andraiki-panjakana momba ny tsy fanarahan-dalàna ataon'ireo olona ireo na izany ho an'ny Rian'Andriamandava na ihany koa ho an'ny loholona Lilison. Iza ny tena ampiarina ny lalàna tahaka ny ahoana ihany koa ny tranga ny fihetsika anasaziana ny loholona andrasana ny toan'ny raharaha. Miady irery ireo commune any amin'ny faritra Menabe manoloana ny tsy fahatongavan'ny subvention avy any amin'ny fanjakana. Eo amin'ny lafin'ny tsy fandriam-pahalemana kosa indray tsy hita ireo mpitandro ny filaminana. Fanadadinina Rindra Randrianomanana. Aretina irasan'ny commune na eto Andrenivohitra na any amin'ny faritra ny tsy fahatongavan'ny subvention eny anivon'ny ben'ny tanàna. Vokany miady irery ireo tompona andraikitra eny anivon'ny commune amin'ny fampandehanan-draharaha any an-toerana. Isan'izany ny commune Ankilivalo, distrika Mahabo, ny arahana anaiky teo anivon'ny fikambanan'ny ben'ny tanàna amin'ny fisafidianan'ireo mpiara-miasa amin'ny famoahana ny vokatra. Vokatra toy ny vary izay voalaza fa tafakatra 500 ariary ny kapoaka. Ankehitriny mandidina ny 500 ariary izany. Etsakilan'izay nandeha ihany koa ny resaka fa manageja ny vokabary ireo tompona andraikitra any an-toerana. Commune mihitsy zany tsy manaiky hidirana le mpandraharaha sasany mividy vokatra aminay satria tsy mandoa ny ristourna ny commune. Ny commune efa tsy manana subvention. Dia le tamberim-bidiny ristourna io no mba iainan'ny karama mampiasa ny commune. Ka raha olona tsy mahay miara-miasa aminay ben'ny tanàna zany tsy mba hoe mamaly ny filanay
tsy normal tsy afaka tokony hiara-iasa aminay tsy avelana vidy mivokatra anay asika malala hoe subvention tsy misy aloha hatreto fa miandry zany zahay miandry de miezaka ataonay zany rehefa mba misy vokatra de manao le recouvrement rehetrarehetra sy zavatra azonay trandrahana zany na resaka hoe ristour na resaka hetra-tany hetra-trano le fampidiram-bola majinijinika regny zany no izahanay mamory azy mba anaovanay karambalim-piasa sy anaovanay fonctionnement ny commune amin'ny resaka fourniture de drosy. Ankoatra izay, isan'ny faritra tsy voaro amin'ny asan-dahalo ihany koa ity commune ity. Ny tsy fahampiany mpitandro ny filaminana manampy ny tompona ndraiky mpanjakana amin'ny ankabehany no tsy hafehezana ny asan-dahalo. Fametrahana paikady iarahana amin'ireo ben'ny tanàna no ataony amin'ny faritra Menabe ankehitriny, ho ny filohan'ny fikambanana ben'ny tanàna. Malala zava-misy mikorontana mihitsy zany mianana ny tontolo ambanivohitra rehetrarehetra. Fa misy ezaka zany ataonay. Zay fiaraha-miasa anay amin'ny solombava-boaka rehetrarehetra anivon'ny faritra Menabe samy manao aby reo distrika 10 reo. Fiaraha-miasa amin'ny ben'ny tanàna, fiaraha-miasa amin'ny mpitandro filaminana, de misy zany le hoe fametrarana an'le rafitra an'le kalôny mandeha manao fandriampahalemana. Mampitaraina ny vahoaka hatrany ny fiantraikan'ny fiakaran'ny vidim-piainana sy ny tsy fandriampahalemana tato anatin'ny taona maro. Inona ny vahaolana rosin'ny fanjakana manoloana izany? Efa hiditra amin'ny fifidianana amin'ny taona ho avy. Tsy hita ny fiovana petraky ny fitondrana. Hatreto, ireo ben'ny tanàna sy ny solombavambahoaka no manao izay vitany eo amin'ny faritra misy azy. Lafim-baovao hafa kosa indray dia tsy ara-dalàna ny fivoriana nataon'ireo nilaza fa fizato fa raha teo i Toto Alphonse izay mbola filohan'ny ity fikambanana ity tafiditra ao anatin'ny olona misandoka izay tsy mahafen'ny fepetra izay rafitinina ny fanambarana nataon'ny fizato androany fanedadiny Mikael Ramarola. Mbola mijanona ho filohan'ny fizato i Toto Alphonse raha toa ka tsy mbola voafidy ny filoha vaovao hitantana ity fikambanana ity. Ny filoha ihany koa no miantso fivorim-be ary misy ny isan'ny mpivory tokony tratrarina amin'ny fanatanterahana izany. Misy ny lalàna mifehin'ny fikambanana ary midika ho fisandohana ny tsy fanarahana izany toy ny nataon'ireo olona nilaza fa ao amin'ny fizato ny farany teo raha ny fanambarana. Ary ny andinin'ny faha 12 dia milaza fa tsy azo atao ny fivoram-be raha tsy antsasa manila ny mpikambana ara-dalàna no tonga. Noho izany, tsy manan-kery ary tsy ara-dalàna ny fivoriam-be nataon'olombitsy farany teo. Ka na avy any Thomas ny ianao na mpikambana amin'ny fikambanany zanaky fizato dia tsy mpikambana amin'ny fizato raha tsy mahafeno ireo fepetra ireo ary azo lazaina fa mpisandoka. Raha tsy ivona dia tamin'ny faraka 12 ny volana febroary lasa teo no tokony nanatanterahana ny fifidianana ho filohan'ny fikambanana. Ary fivoriana taorian'izay no nataon'ny Brao nanapahana fa mbola mitantana ity fikambanana ity i Toto Alphonse. Aorian'ny fety fiarabana tratrin'ny taona izay ataon'izy ireo ihany koa no anatanterahana ny fifidianana ho filohan'ny fizato. Mandray vahiny sampana fampahalalam-baovao amin'ny ity alina ity tsy zany fandremato Rakotomalala Henri izay mpikambana ao anatin'ny fizato na fantatro ny besemarany koa hoe Riribe miarabanao tonga soa eto amin'ny sampana fampahalalam-baovao. Araka ny fantaniana avy hatrany no apetrako aminao hoe efa voateniko teo hoe mpikambana ao anatin'ny fizato ianao misedra olana io fikambanana io amintsika miteny zao inona ny tena mety hoe fanazavana azonao mena amin'izay inona ny tena anton'izay. Mandalo olana goavagna tokoa ny fikambanana fizato amin'izao fotoagna zao. Inona moa ilay olana? Voalohany indrindra aloha tsara ho fantatsika fa tamin'ny 2003 nanomboka nitondrany ny filoha am-perinasa amin'izao fotoagna zao zany ka hatramin'izao. Zany hoe efa 4.5 taona. Tagnatin'ny 4.5 taona nitondrany io filoha io dia voalohany indrindra aloha tsy misy ny assemblée générale. Tsy ary nisy zany zay. Tsy ary nisy ihany koa ny tatitra-rabola ny fikambanana. Eo ihany koa ny rapport d'activité sy ny sisa. Zany hoe raha bangona dia nandalo karazana fitondrana jadona zany ny fizato tao agnatin'izay 4.5 taona zay. Teo anatin'izany dia nisy ny fifidianana tandrametaka zay nikarakarain'ny fizato zany tamin'ny 11 février teo. Zay niantsona ny fivoriam-be tsy akanaovana fifidianana ary dia tao anatin'izany no nanapahany fivoriam-be hoe ajanoana aloha io fifidianana io fa andao jerena aloha vahana ny olana. Tandrametaka ahoana moa ilay fifidianana? Voalohany aloha zany dia tsy nazava tamin'ny mpikambana zany le hoe daty anaovana fifidianana. Maro ihany koa ny olona tsy manana karatra
eo anivon'ny fizatao zany zay olona tokony fidy ao anatiny io fikambanana io ane de natao fikambanany zanaky Tomasiny zany hoe rehefa mety zanaky Tomasina mony eto Antananarivo dia raha tena marina tokony membre ao anatiny saingy zao ny zavatra misy nisy banga zany tao anatin'le fikambanana eo ihany koa ny lafiny lalàna raha jeretsika tao anatin'izay 20 taona zay raha ny lalàna mifehy ny fikambanana eto Madagasikara dia isaky ny tapitra ny mandaha anankiray dia tokony anao fifidianana zany ilay membre du bureau zany ray volana na mialoha ny fifidianana arakaraky ny ao anaty statut zany zay no nitakina natsangana ny comité ad hoc matoa natsangana ny comité ad hoc rafitra tetezamita zany nametrapelana ny filoha tamin'ny fotoana io dikan'izay zany i comité ad hoc zany no mandrindra zay le mission telo nomena azy zay ny zavatra misy nefa rehefa nitsangana i comité ad hoc io dia ny famerenana an'ilay filoha indray ho filoha ny fizatao indray zany no nataony zay tsy ananany zo feno raha ny statut misy zany faharoa dia ny fikarakarana ny balle alipandizana ao amin'ny carlatone zay kasaina moa mbola atao telo vaimanta amin'ny zoma zao sy ny excursion fitsangatsanganana zay mahazatatra amizay ataon'ny fizatao zany kely anao hoe inona ny tena ayanareo alohano am'izay hoe misy hoe tena anao hoe hetsika mialohan'ny fifidianana teo zay inona ny tena ayanareo am'le hetsika tsy hoe manana hay ahy zahay zay tsy manana hay ahy fa ny zavatra ny fanarahana de ny hoe ary zay ny lozika raha ohatra ka anao fifidianana ianao de tokony mijanona daholo aloha zany rehefa mety activité rehetrarehetra fa aorian'ny fifidianana vao tokony anao fety iarahana ny rehetrarehetra na io alipandizana na io fiaraha-misakafo na io excursion sy ny sisa sy ny sisa ny anay zany tsotra ny olona manao fety zany tompoka olona milamina zany ny olona manao an'izany excursion zany fikambanana milamina zany fikambanana mbola ao anatina tsy filaminana ny fizatao tokony zany aravony io nefa ny zavatra misy de zao mikiribiby any zany reo hanao an'le balle sy lay fety zany ny zavatra anankiray tsara ho fantatsika de zao ihany koa rehefa jerena ny dossier ao amin'ny faritany dia ny zavatra misy ao de zao misy fahabangana ny fizatao eo amin'ny lafiny arataratasy satria tsy misy na déclaration ary ny fijony membre du bureau tao anatin'izay mandany fanesy zay fa dia nandeha dahoara ozy ny fiteny ny tanora am'izao zany ilay bureau zany io moa tsisy ny teny tsisy nanina fa de navela am'izao tonga kosa ny fotoana andraisan'ny zanaky Tomasina ndraikitra am'izay hoe andao atsaraina ty fizatao ty mba tena ana endrika fikambanana inona no azo amezana ho an'izay hoe nitranga miseho amin'ny fizatao zay zany dia milaza eto ho atsika rehetrarehetra zanaky Tomasina zay mony eto Antananarivo aoka atsika mba tsy andeha hamonjy an'io fety zay karakarain'ireo olona zay efa tsy ao anaty fikambanana fizatao mitarika amin'ny fizatao zany intsony am'izao fotoagna zao ara-panjakana misantroka ireo olona ireo raha milaza fa izy ireo no ara-dalàna eo anivon'ny fanjakana mahazo jerena ny dossier ao amin'ny faritany faharoa zahay de mialatsiny eto satria samy sarotiny itsika amin'ity faritany Tomasina ty indrindra fa ty zanaky Tomasina fizatao ty zany zay de mialatsiny eto ho an'ireo olona rehetrarehetra zay mbola mikiribiby handeha hamonjy an'io fety eo afatsiny zahay am'izay mety zavatra miseho ao miangavy anareo zay mba tsisy andeha hoany atsika iandrya izany fifidianana zany ampatonina zay efa tsy lavitra tsony fa efa mikarakarana zany am'izao fotoagna zao ny komity manomana ny fifidianana vita ny fifidianana zay tsika vao manao fety iarahany rehetrarehetra ary na io filoha zay nametrapelana io ary dia horaisinay ho apetrakay amin'ny haja amamboninahitra misy azy satria ray aman-dreninay io fa ny problema misy de zao ny olona ho ambadikany zay mandrisika azy anao an'io mamono azy ary tia misy zavatra tena zavadoza zay niseho tao amin'ny carlatone nomaly rehefa niresaka tamin'ny tompony raiky tao amin'ny carlatone zahay dia ny teny ny tompony raiky atao hoe satria misy taratasy nataonay misakana ny baly io ity zany ty taratasy ty ny zavatra misy de zao ny teny ny tompony raiky tao amin'ny carlatone hoe tsy maintsy atao ny baly io araky ny teny ny filohan'ny fizatao teo aloha Andriamatoa Toto Alphonse fa baiko avy any amin'ny filoham-pirenena mahamenatra zany inona moa ny idiran'ny filoham-pirenena amin'ny fikambanana zay de mino ary matoka fa olo-kendry ny filoham-pirenetsika noho izany tsy ny filoham-pirenena mihitsy no manome baiko an'izany fa fandotona ny filoham-pirenena zany ka lavinay ary eto zay de mialatsiny miala fondro fa manao hantso zay
efa niteny zay zany e ohatsika zanaky tomasina mijanona atsika antragno aza misy mandeha amin'ny baly io sa d'ailleurs io a tsy baly natokana ho any zanaky tomasina mafiady io fa baly natokana ho any zanaky tomasina manambola sy re olona miray petsapetsa amindreo zany karla taona zany a tsy zakany zanaky tomasina sahirana zany fa ny olona manambola 500 000 ny fidiranao ny olona manambola no afaka mandeha am'zany ka zahay zany eto dia mangataka mihitsy hoe tsy baly ny zanaky tomasina io fa baly nandriamatoa toto alfonsia sy ny olona mpiaradi aminy mazava tsara ngamba misaoranao va iny teto amin'ny sampana fampalalama avao misaotra betsaka tompoko ary misaotranareo ato amin'ny ekolo TV nandrayanay amin'izao takariva zao izay moa ny fanazavana avy amin'ny ankilany fahoarana kaikany moa toy an'iny raharaha iny nanoizatsika ny vaovao moa dia teboka maro no mahatonga ny fatiantoka eo amin'ny orinasa jirama araka ny votra androany nandritry ny famelabelaraka-hevitra arahina devitra izay nitanterahana tao amin'ny trampokon'olona Analakely fanadadiny mianta randriana evo notsika fony ny fikambanana CCOC ny fototry ny olana mahatonga ny fatiantoka iainany jirama manjaka ny gabraraka amin'ny fampiasana ny herinaratra vokarin'ny orinasa jirama tsy mbola voafehy izany eto amintsika ohatra iray raha toka tsy tokony mihoatra ny 500 isanjato ny herinaratra avereny an-dalana mahatratra 530 isanjato izany eto amintsika anisan'ny teraka ny fatiantoka ihany koa ny fanjifan'ny jirama solika lafilavitra mihoatra ny vidy solika amin'ny mpanjifa rehetra no ividianany jirama solika ho an'ny volana febroary teo ohatra mihoatra ny 230 isanjato ny vidy solika eny an-tsena no nividianany jirama solika nanamafy ny nisitry ny angovy izay nitantana ny jirama teo aloha fa ny 570 isanjato ny vola miditra tao amin'ny orinasa mpanjakana ity ny taona 1.4 ka hatramin'ny taona 5.4 no lany tamin'ny solika tena zatra tsy nekenay dia ny hoe maninona moa ny gazoil izay ampiasain'ny jirama vidin'ny jirama zany dia lafo kokoa noho ny gazoil any amin'ny station d'essence zay aloha voalohany dia faharoa maninona ny vola be mitobaka any amin'ny jirama avy amin'ny fanjakana nefa ny jirama dia mbola perte ihany izy ary indrindra hoe mbola misy ihany koa ohatra hoe ministera ohatra izay tsy mandoa ny facture ny jirama ankoatr'izay ny fanjifan'ny orinasa jirama herinaratra ambony raha ny taona 4.4 ohatra nihoatra ny 20 ariary amin'ny vidiny varotana azy no nanjifan'ity orinasa ity herinaratra ary izay no niteraka 2.30 isanjato ny fatiantoka 30 isanjato n'ireo herinaratra nefa fantatra fa very avokoa raha eo amin'ny lafiny teknika kosa toa ny fahasimbany fitaovana andrinjiro sy ny maro hafa raha toka tokony manodidina ny 5.10 isanjato ny farany ambony eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena tafiakatra 5.20 isanjato ny fahasimbany eto Madagasikara ankoatr'izay ny fangaraharahan'ny orinasa hatreto tsy mbola nivaly ny fangatahana audita nataony teo anivon'ny CCOC ny audita efa natao hoe amin'ny zatra efa nangatahanay dia ny hoe avoay ny vokatra io audit io satria efa natao io audit ny jirama io fa tsy mety mahazo zany izahay amin'ireo atota takatasy zany mikasika ny io le hoe audit io ankoatra ny olana amin'ny viditsolika maro ihany koa ny tsy mangarahara eo amin'ny fifanarahana nataony tantana ny orinasa nisy ny tolobidy saingy tsy nazava ny fandraisana sy ny fanekena ny fifanarahana tsy mazava ny antony safidianana ireo mpiara-miasa misy ny mahazo tombony amin'ireo fifanarahandreo ny mpanjifa trany anefa no mameno banga amin'ny fatiantoka iainan'ny orinasa tsy tokony hijanona amin'ny viditsolika ihany araka izany ny andraikitra raisina amin'ity orinasa ity raha ny faneho-kevitry ny maro andrasana ny famerenana ireo fifanarahana tsy mazava nataony mpitantana hatramin'izay mambotry ny orinasa vitsy ny sehatra ahafahan'ny mpandraraha mivelatra eto amin'ny tsika olana ihany koa ny tsy fananana ny toetsaina mpandraraha ireo no zavatra rehetra ireo no mampitombo ny tany tsy fananana asa fanadidiny miantarandriana evatra miasarotra trano ny fahazona asa raikitra eto Madagasikara ankoatra ny tsy fampiny tolotr'asa betsaka ny tsy manana ny toetsaina mpandraharaha sakana ahafahan'izy ireo mamorona asa izany hoe latsaky ny 30 isanjato ny tanora ihany no manana tanjona hanangana orinasa eto Madagasikara araka ny antotanisa avy amin'ny fivimpamaha mitombo ihany koa ny tany tsy fananana asa noho ny tsy fampiny sehatra ahafahan'ny mpanome asa sy ny mitady asa mifandray na ny mpitady asa sy ny mpampiasa aza ndraindray tsy mifanena ny mpiasa tsy mahita an'le asa tena tadiavina ny mpampiasa koa tsy mahita an'le mpiasa tena tadiavina eo ihany koa eo amin'ny
samy mpamokatra ny mpamokatra ny akora fototra ohatra tsy mahita ny orinasa zay andray ny vokatra zay raisiny a ny mpamokatra ihany koa mpanodina sahirana vao mahita n'le akora fototra hoahodina. Raha tsy ahivina manodidina ny 10 hetsy ireo mahazo diplôma miditra eo amin'ny sehatry ny asa isan-taona ary 700 ny tanora tsy manana asa avokoa. Tsy manara-dalàna ankilany ny 700 ny asa eto Andrenivohitra ary vitsy no manana asa mendrika. Niteraka rezabe teo amin'ireo mpino silamo ny fanapa-kevitra niraisin'ny ministry ny fanabeazana manoloana ny nanakatonana ireo sekoly koranika. Amin'ny izy ireo misy ambadika politika io fanapa-kevitra io fanadadiny Jessica Miray. Toy ny sekoly rehetra ihany sekoly koranika ka mampametra-panontaniana maro ny fanakatonana izany. Tsy mitombina velively ny antony nambaran'ny ministry ny fanabeazam-pirenena mikasika ny fanakatonana ny sekoly koranika eto amintsika fa misy ny ambadika politika. Anisany manohitra io fanapa-kevitra ny ben'ny tanànan'ny komuna Manamboatra Atsimbo ao amin'ny distrika ny Farafangana. Malahelo ihany ao zany raha hoe akatona ny école coranique. Ny zava-misy moka ny Korana io ny testameta farany zany. Misy ny testameta taloha, misy ny testameta vaovao na evanzily, misy ny testameta farany ny Korana. Ka mametako fanontania ihany koa hoe ino gn'antony anakatonana azy. Satria ny ao dia fianarana baiboly. Dia misy ambadika politika. Misy ambadika politika. Izay io no tsy fantatro fa hoe ino ny gn'antony dia zay misy ambadika politika. Raha tsy hivina, sekoly koranika efa misy 9 izao no nitsoahan'ny fanjakana ny fahazondalana isokatra. Ity fanapa-kevitra ity izay noraisin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ny 20 ny volana aprila lasa teo. Fahazondalana anokatra sekoly, confession musulmane no nangatan'izy ireo tany amin'ny fanjakana tany amboalohany raha nivadika sekoly koranika izay antony izao fanakatonana izao raha nambaran'ny ministera ny fanabeazana. Kolotsaina sy kulturaly maro ny herinandro ny Eropa amin'ny ity volana ity ny 5 hatramin'ny 12 Mey ho avy izao moa na mariana izany. Fanadadiny Nathalie Faninina Val. Etsika ara-kolotsaina mandritry ny herinandro, izay ny fandaram-potoana mandritry ny herinandro ny Eropa, izay marina ny 5 hatramin'ny 12 Mey izao, fankalazana ny faha-80 taona ny sy ny vondrona Eropeana izay nanomboka ny taona 1770 ka hatramin'izao ity etsika ity, izay ankalazaina ny faha-9 ny volana Mey. Maro no etsika ho hita ao ny zarately lehibe, misy ny conférence débat, misy ny resaka any amin'ny resaka zavakanto zay atombohana anazy ny ao Analakely ny Azoma Ariva manomboka amin'ny 5. Isy projection ana film ao Jao Malazy, film malagasy no atombohanay anazy marque mpiara-miasa sy fanohanana ny kolotsaina malagasy dia alohan'ny horonan-tsarany Jao Malazy dia isy fanentanana manokana ataon'ny groupe bloco malagasy avy any Tuléar, tanora avy any Tuléar izy ireo ary tohanany vondrona Eropeana ny etsika ataony zareo. Akoatran'izay dia misy ihany koa ny resaka art économique dia ny table ronde économique zany ny alakamisy any amin'ny 40 taona. Manomelaka ny tanora ny etsika karakaraina amin'ity herinandro ny Eropa ity. Izy araka izany ny ady hevitra amin'ny fahitalavitra izay natokana ho an'ny tanora. Amin'ity taona ity ihany koa no ankalazaina ny sommet des unions européennes et africaines any Abidjan, Côte d'Ivoire. Mijery manokana ny tanora sy ny asa ho an'ireo tanora afrikanina tafiditra ao anatin'izany ny tanora malagasy. Eo ihany koa ny fampitoviana ny fepetra takin'ny asa. Misaona ny tontolon'ny asa fanaovana gazety nodimandry ny mpanao gazety Ramboatina Roland izay efa mpanao gazety tao amin'ny Express de Madagascar ny ekipan'ny Cool TV FM dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviana. Taka ny mahazatra alohan'ny anarantsika ny vaovao ara-kolotsaina, ny vaovao ara-panatanjahantena ary ny maresaka iraisam-pirenena ny reto misy dokavarotra.
mandritra sy fetindreny ity tongava mitsidika ny magasin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itos fa fihenam-bidy lehibe hatramin'ny 10,900 bezao no miandry anao. Maro azo safidianana ireo appareil électroménager ao ny rice cooker, four, micro-ondes, réchaud sy ny maro hafa. Eo ihany koa ireo réfrigérateur sy congélateur amin'ny habehany sy loko arak'izay safidinao. Tsy adinona ireo entana fampiasa sy ilaina amin'ny fiainana andavanandro, ny appareil électronique ary indrindra ny machine à coudre sy ny machine industrielle izay mitondra ny marika Avolenta sy fadadaza Saint-Georges. Tolory fanomezana tsara indrindra ary neny miaraka amin'ny magasin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itos fa ho afa-po ianao na ny karazan'entana na ny kalitao ary indrindra fa ny vidiny ary mbola misy ny garantie sy ny service après-vente. Magasin Saint-Georges Vista tsara lalàna, Saint-Georges Vista Horizon Itos, représentant officiel des marques Saint-Georges et Vista. Votre moteur s'abîme trop vite? Changez de marque d'huile. Boss Lubricant, fabriqué à base d'un composé de dernière technologie sans cesse amélioré, qui protège votre moteur en l'aidant à résister efficacement à la pression et au frottement. Boss Lubricant, pour un moteur toujours plus résistant. Maro namantsika ny tena te olo-pirenena afaka izany hoe olo-pirenena manana ny zony sy manefa ny adidiny amin'ny tenany sy amin'ny fiarahamonina. Raha mba fata mantsy fa tsy afaka mamindra haingana. Manana olana nefa izy ireny amin'ny fivezivezeny satria mety tsy mahita na tsy mahare na koa misy olana amin'ny vatana sy ny sainy. Mbola manahirana ireny namantsika ireny ny fitaovam-pitaterana ampiasaina eto amintsika. Isika mpiara-monina koa moa manao izay mahamenatra azy matetika. Misy miala ve ohatry mibahana be mihitsy ane zany beky azoko zany aloha mihitsy aloranga azoko mamaka sisangely fa tena ndao ifanohana, ndao ifanampy ka hivezivezy malalaka ny namantsika manana fahasembanana. Misy miala ve severa? Ora amsia mba haingakaingana kely ianao fa zange mba maiky. Fitaterana milamina mampiaty ny olona rehetra. Un employé de bureau consomme environ 50 kg de papier par an, ce qui représente 3/4 du tonnage des déchets produits dans les entreprises. L'objectif de l'EcoBac est de permettre à ces entreprises de se décharger de leurs déchets de papier. EcoBac vous permet d'être le premier à Madagascar à faire un geste simple pour l'environnement et l'économie. Le meilleur déchet, c'est celui qui n'existe pas. EcoBac, le numéro 1 malgache de la collecte et du recyclage de papier de bureau. Lala spaghetti Francia Guavambe mandresa anjara manomboka izao ka hatramin'ny 17 Mei 17 fa loka marobe no zaraina toy ny séjour anosy be ho an'olon-droa, scooter, télé-écran plat 42 pouces sy loka maro isan-karazany. Ka manangona logo spaghetti Francia miisa 10 miaraka amin'ny code barre izay hitanao an-damosiny fonosana. Asiana anarana sy fanampina anarana, adresy mazava, numéro de téléphone azy karapanondro, ataovy anaty valopy ary alefaso amin'ny adresy Sofia Distribution Tanjombato. Ny fisarena dia atao eo amin'ny le parvis de l'hôtel de ville Analakely ny voalohany volana Jona 17 amin'ny 4 tolakandro. Ho an'ny fanazavana fanampiny antsoina Laratarby 032 27 00007. Tombola spaghetti Francia. Safidiko safidintsika. Miverina eto amin'ny fampahalalam-baovao isika tafiditra tsikelikely anatin'ny kolontsainan'ny malagasy ny fihinanana mofo maraina raha ny fanadadiana natao ho an'ny toeram-pivarotana kafe sy mofo iray izay nanaovana fanadadiana moa dia 50 isanjaton'ny mpanjifa no efa zatrany izany fanadadiana Mikael Ramalolahy. Isa maraina tsy mijanona feno olona ny toerana fifidianana kafe, dite sy mofo toy izao. Raha ny zava-misy dia efa fahazarana ary efa lasa tafapetraka ho kolontsaina mihitsy ny fihinanana mofo maraina. Fahazarana fotsiny ilay izy. Kafe isa maraina misotro, indray misotro isan'andro, indray misy ny 3 misotro isan'andro. Ronono velona sy menakely. Ina mety ato izay manina tsy hoe vary? Le efa mividy zany hoe mba misy 10 ianao dia to dia mihinana. Dia mba mahavita anao maraina zany izay.
fahazarana le izy zany fahazarana mo fa efa mividy ihany koa. Ho an'ity mpivarotra iray ity ohatra isan'ny mampiavaka azy ary azona mpanjifa maro ny fampiasana ireo akora fanamboarana mofo. Efa ho 20 taona mahery izay izy ireo no nivarotra mofo ary manaraka azy hatrany foana ireo mpanjifany. Le amin'ny maraina zany be olona misakafo maraina alohan'ny andehanana hiasa, dia ny ankizy mianatra ihany koa misakafo maraina rehefa alohan'ny andehanana hianatra. Be da be mihitsy ny kilianay eto isa-maraina ohatra ny madama isa-maraina tonga be da be verina foana. Efa ela dia tena fa mifindrafindra ny toerana misy anay fa mifindrafindra ihany koa manaraka anay foana le kilian. Ie, tena marina aloha zany efa tena ohatrany efa mipetraka aloha efa mipetraka hoe kafe sy mofo ronono misotroan'ny olona amin'ny maraina dia milasa mamonjy asa amin'ile rotoroto angambany satria mbola andrehatrafany raha andro vary dia tara bus. Lasa kolotsaina mipetraka amin'ny malagasy araka izany ny mofo maraina indrindra ny anarana hoe mofo gasy izay efa malaza maneran-tany izany. Ao no mampiaraka izany amin'ny voanio sy ny fangaro hafa, eo ihany koa ny mofo ramanonaka. Kolotsaina ho an'ny mpanjifa, asa fivelomana kosa ho an'ny mpivarotra. Amin'ny 4 maraina amin'ny akabeany no manomboka ny rotoroto amin'ny fikarakarana ny mofo maraina sy ny kafe amidin'ireo mpivarotra. Raha ny filazan'ireo mpivarotra saika olana iainan'izy ireo ihany koa ny fiakaran'ny vidin'entana isan'andro izay tsy mitsahatra ny miakatra. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia nefarana ady hevitra omaly teo amin'ny kandida roa amin'ny fiodinana faharoa amin'ny fifidianana any Frantsa any. Tsy nirona tanteraka tany amin'ireo lohahevitra ilain'ny vahoaka frantsay moa izay ady hevitra izay fanadadiny eo amin'ny sariny France 24. Tsy nifampitsitsy teo amin'ny Even Narosiny na i Marine Le Pen na Emmanuel Macron omaly nandritra ny ady hevitra mahazatra ny Frantsa hiatrehana ny fihodinana faharoa amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny alahady ho avy izao. Nibahana tao anatin'izany ireo fanankianana izay efa nahazatra hatray nandritra ny fampielezan-kevitra nataon'izy ireo izay mivelabelary tao anatin'izany. Tsy voafehan'ireo mpanao gazety intsony ny tena ady hevitra ary tsy afaka namerina ny tena votoatin'ny ady hevitra izy ireo omaly. Vokany nanomboka izany Marine Le Pen izay nanambara fa kandida mandova ny politika ny François Hollande et Emmanuel Macron. Etsakilany nanintsany Marine Le Pen amin'ny resaka atsafampiroroana sy ny fifindramonina kosa indray i Emmanuel Macron. Anisan'ny lohahevitra nafana voaresaka tao anatin'izany ihany koa ny fikasany Marine Le Pen amerina ny vola any Frantsa ho franc sy ny famerana ny mpifindramonina. Nanamarika ny ady hevitra ihany koa ny tsy fananan'ny kandida ny Front National Politique eo amin'ny lafiny toe-karena izay mifandray amin'ny fampandrosoana sy ny asa any Frantsa. Ho an'ireo mpandalina ny lafiny politika any Frantsa, diso fanantenana amin'ny ady hevitra omaly ireo frantsay izay mpifidy androsaka ny vatony amin'ny ady ho avy izao. Alohan'ny sarana daverina aminao ireo vaovao nisongadina tamin'ity alina ity milalamina ny sehatra ny fitsarana eto Madagasikara araka ny nambarany teo anivon'ny olafitry ny mpisolo vava io maraina io. Tsy misy intsony ny fifampitokisana eo amin'ny entina sy ny mpitondra raha ny fanambarana ny antoko-panohitra marina tamin'ity androany ity ary farany moa dia teboka maro no mahatonga ny fatiantoka amin'ny orinasa jirama araka ny votra androany nandritra ny famelalabeararan-kevitra arahina ady hevitra izay nitanterahana tao amin'ny trampokon'olona Analakely. Dia izay mamarana ny vaovao tamin'ity alina ity saorany ianao manaraka izany saorany manokana ihany koa ireo any amin'ny faritra ireo manaraka ny vaovao Kolo TV amin'ny alalan'ny FM Toamasina, DSTV Antsiranana ary TNTV Fianaratsoa. Soava tsara daholo tompoko. Mandritra tsy fety ndraiky ity tsongava mitsidika ny magasin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itos fa fiena bidy lehibe hatramin'ny 50,900 bezao no miandry anao. Ny fampalalam-baovao ny arahanao tamin'ny magasin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itos.
fampalalam-bavao narahinao teo miaraka amin'ny spaghetti francia. Spaghetti francia, safidiko safidintsika. Bonjour. Bonjour. Narahinao teo ny vaovao miaraka tamin'ny bonjour. Joantsika jiaby. Sardine trésor. Sardine trésor. Ny fampalalam-bavao miarahanao tamin'ny sardine trésor. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be.